Miarahaba ny malagasy rehetra. Foana ny mikasika ny lalàna sy ny fipetraky ny lalàna ary marobe ngamba ny manontany tena hoe fa ahoana, inona zany no azo atao manoloana an'ireny fimemenomana marobe hoe nisy alabato, nisy tsy fahatomombanana marobe teo amin'ny fizotran'ny fifidianana iny. Ka dia hitondra ny fanazavana araky ny lalàna mikasika an'izay no ataoko eto. Tsara ho marihana fa nandritry ny fifidianana roa nifanesy tamin'ny fifidianana filoham-pirenena sy ny fifidianana solombavambahoaka dia efa hitantsika daholo ireo tsy fahatomombanana, ireo osoka ary ireo alabato rehetra mbola nitranga tamin'ity fifidianana kominaly ity. Fa saingy noho ny antony isan-karazany sy ataontsika hoe fitiavan'ireo kandidà isan-tokony avy, filaminana sy tsy te ataontsika tsy te hakalagy ny fiainana izy tsy te hilavanina izy dia nekena. Fa izao kosa efa mihoatra amin'ny mety, efa mihoatra amin'ny mety ilay zavatra mitranga. Ka izaho zany dia hiteny hoe misy lalàna eto Madagasikara. Tsy ny fironiko io lalàna io fa io ny lalàna iainantsika dia io no tokony ampiharina. Misy ny lalàna loi organique 2018-008 mikasika ny régime général des élections et des référendums no ho tany saiko eto ary ho azavaiko amin'ny fomba tsotsotra mba hahafantarantsika malagasy manerana ny nosy sy maneran-tany hoe inona no responsabilité an'ny tsirairay ao. Fanilika manko ny CENI sy ny chef fokontany, iza no tompon'andraikitra. Maro ny fandikan-dalàna hitantsika na mandritry ny propagande izany na nandritry ny fifidianana. Ka dia ho azavaiko tsikelikely eto fa indrindra voalohany indrindra mikasika ny liste électorale. Ny liste électorale dia atao hoe listra misy ny anaran'ny mpifidy rehetra. Efa niteneniko foana io, efa niteneniko foana fa ahafana mangala-bato io liste électorale ao Madagasikara io. Ary hitantsika fa eo amin'ireo 10 millions d'électeurs voasoratra ao dia 20%, 18%, maximum 40% rehefa mangala-bato zareo vao mahita izany 40% izany no afaka mifidy. Fa ny ankoatran'izay tena tsy afaka mifidy. Izany hoe 80% ny olona voasoratra anatin'ny liste électorale io tsy afaka mifidy akory. Inona izany ny dikany? Voalohany aloha io liste io raha ny tokony ho izy dia azo jerena public ao anatiny atao hoe registre électoral. Ary ny lalàna milaza fa azo jerena ny olona rehetrarehetra izay manana intérêt amin'izany io ary afaka jerena eny anivon'ny CENI na eny amin'ny démembrement-ny CENI na eny amin'ny CENI Foibe. Ho antsika izay mitady an'io liste io zany satria ilaina amin'izao antsika miteny izao ny hijerevana ny liste électorale io dia fantaro fa any amin'ny CENI, any amin'ny Foibe sy eny amin'ny démembrement CENI ahafana mijery an'io registre io. Rehefa tsy manome zareo dia madika lalàna izy izay. Ao anatiny ataontsika hoe izay zany tonga dia hiditra any amin'ny hoe inona no nitranga tamin'ilay liste électorale. Maro ireo olona nisoratra tao tamin'ny présidentielle, soratra tao tamin'ny députation fa tsy nisoratra intsony tamin'ity communal ity. Satria nahoana?
nisy manipulation les listes, nisy falsification les listes. Izany zavatra izany nefa dia tsy azo atao raha tsy mandritry ny révision ny liste électorale, izany hoe manomboka rapitso 1er décembre jusqu'au 15 mai. Tamin'ny 1er décembre 2018 zany no natao ny révision farany ary tapitra tamin'ny 15 mai. Dikan'izay zany ny élection député tamin'ny firy mai ngambany izy iny 27 mai ngambany izy raha tsy diso dia efa lista vaovao no nampiasaina. De tao aorianan'io tsy mahazo kitiana intsony io lista io, fa izay mikitika an'io dia mandika lalàna na seni io na fokontany. Ka mba teneno anao hoe seni tamin'ny fotoana oviana nanosoranareo ny anaran'ireo olona rehetra tao. Tsy resaka fotsiny ny kany mpitandrina lalaka Sendrahasina na ny kan'ireo olona izay tsy voasoratra tao marobe izay tonga teny amin'ny birao fandatsaham-bato kanefa tsy afaka mifidy, fa hoe oviana ary taiza nanaovanareo an'izany entre ny députation sy ny communal, satria tsy azo atao izany zavatra izany kanefa nataonareo. Dia anilika eo ianao Andriamatoa filoha lefitry ny seni Thierry Rakotonarivo hoe ka rehefa miteny chef pokotany izay chefinay dia manovy izahay. Non. 1er décembre au 15 mai nafanareo mikitika an'io. Ny ankoatran'izay mandika lalàna nareo, manipulation en liste électorale, falsification en liste électorale, fraude ao anatin'ny liste électorale zavatra ataonareo. Ary oka andray ny andraikitra ny amin'izay ianareo, izany hoe les responsabilités pénales sy le tena responsabilité nareo izao no lazaiko eto, satria nahoana verso ny olona izay tsy avelanareo mifidy noho ny fikitikitianareo ny liste électorale. Verso ny olona izay afindrafindranareo à gauche à droite, afindra ary amin'ny toerana nipetrahany taloha na toerana nifindrany aty aoriana, nefany le olona fanina avy eo aiza raha misy olona misoratra indroa intelo hatramin'ny imbalo ao anatin'ny liste électorale io, ary tsika rehetra niaraka nahita fa misy 100 page be izao 100 page na doublon tao anatin'io liste électorale teto Antananarivo io. Iza nanao an'izany? Teneno iza nanao an'izany? Tenendreo chef fokontany nanao an'io. Anjaran'ny seni tompoko ny manamboatra ny liste électorale, ary anjaran'ny seni no miarete an'io liste électorale io, ary namena vola tsy tokony tsy forohana ny seni anamboarana ny liste électorale io, ary tsy tokony hisy na ny kely akory ara doublon na miverina indray na indroa. Rehefa jerentsika ireo doublon ireo dia ovaina kely fotsiny anaran'ilay olona, ohatra hoe ny anarako izao Faniry Soa Ernève dia moa ataony hoe Faniry Soa Ernève, dia amin'ilay anankiray ataony hoe Faniry Soa Ernève, dia lasa olona roa. Misy olona indray ampifamadiana izy ataony hoe Ernève Faniry Soa, dia lasa olona fahatelo. Amin'ny anaran'ny ray aman-dreny mody ovaina, fa ny kara-panondro tsy miova. Dia avy eo ilay olona misoratra indroa intelo ny farafakely no indroa 100 page. Aty amiko io sao dia laza indray hoe tsy anananao izany fa ianao any an-dafy. Aty an-dafy fa ananako io liste io. Ananako io 100 page io, ary avoakako tsy kelikely eo. Fa izao aloha dia teny aminareo hoe ianareo seni tompona andraikitra pénalement responsable amin'ny liste électorale io, ary tsy azo atao ny mikitika liste électorale eo anelanelany
15 mai ka hatramin'ny 1er décembre. Tsy azo atao. Tsy azo atao. Fa raha manao an'izay nareo dia hozy izy ny article 217 hoe toute personne qui modifie ou tente de modifier une liste électorale est passible de 2 à 5 ans d'emprisonnement et d'une amende. Zany hoe tokony gadra 2 taona ka hatramin'ny 5 taona hatranomaizina ianareo seni satria nikitika an'io liste électorale io. Dia aza manilika hoe any amin'ny chef fokontany, tsy ny chef fokontany manamboatra an'io liste io. Mame izy hoe ty mila ovana, ty mila ampiana, ty mila analana, fa ianareo no miarete an'io. Ianareo zany manao modification tao anatin'io liste électorale io. Dia anilika indray nareo hoe tsy mora manao zavatra, tsy mora manao zavatra indray mandeha indroa, fa fahatelony kosany efa tena fanahiniana le izy. Fanahiniana. Ka rehefa fanahiniana le izy dia responsable ianareo amin'ny zavatra nataonareo. Dikan'izay dia pénalement responsable ianareo seni tamin'ny fikitikitiana an'io liste io, zany hoe modification, falsification, manipulation an'io liste électorale io. Ka nahafahany malagasy 20 isan-jato tsy afaka nifidy. Satria na te hifidy ara tsy afaka, tsy nahita ny anarana anaty listra. Maro ny olona sendra zany fa any a Madagasikara any Antananarivo, any amin'ny faritany, any amin'ny toerana rehetrarehetra any problème ny rehetrarehetra io. Tonga eny bureau de vote dia tsy ao ny anarana, tsy ao anaty liste. Misy misoratra ao fa tsy manana kara-pifidianana. Misy manana kara-pifidianana tsy ao anaty liste. Fa misy olona kosa rehefa le ray tsikombakomba amin'izareo reny, hitantsika tsara koa zany, dia hozy izy hoe toty ny copie CIN, taiza teto ambonin'ny tany, taiza teto ambonin'ny tany, nisy copie ana CIN, ahafahanao mandeha manaprofo fa ianao iny. Tsisy azany. Dikan'izay osoka. Dia hozy izy koa hoe raha voasaina izy dia misy complice ao. Ary anisa moa zany le izy, le osoka natao io. À qui profite le crime? Ho an'le candidat izy. Candidat mpanjakana tompoko. Zay ihany. Ho an'le candidat mpanjakana. Satria nahoana? Izay le fampiasana ny prérogative de puissance publique, fampiasana ny fitaovam-panjakana, fampiasana ny fahefam-panjakana mba hampandaniana candidat mpanjakana. Dia mbola hozy izy hoe article 220 ao anatin'io loi 2018-008 ihany régime général des élections et référendums milaza hoe l'usage des ressources administratives et prérogatives de puissance publique à des fins de propagande entraîne l'annulation des voix pour le candidat dans la localité où l'infraction a été constatée. Miampy, peine de 2 à 5 ans d'emprisonnement. Ka izy anefany ireo olona bénéficiaire an'le utilisation des ressources et prérogatives de puissance publique izy. Ireo candidat mpanjakana izy nampiasa an'izany, ireo olo mpanjakana, nahita tsara tsika gouverneur, nahita tsika hatramin'ny filohan'ny repoblika nandenanao fitokanana mandritry ny campagne électorale. Le fanteny any teny elanelan'ny teny iny ty ataon'reto nga azo ataony manao fitokanan-javatra mandritry ny campagne électorale. Lasa ianao mody mitokana zavatra any Tomasina.
dia io ny candidat mpanjakana nantenaina miaraka aminao eo misy vidéo zany mandeha am-baovao rehetrarehetra zany manderaka Facebook zany dikan'izay zany tokony saziana 2 ans 5 ans d'emprisonnement ianao Andriamatoa Andry Rajoelina satria nahoana mandika lalàna mampiasa ny fahefa-mpanjakana nandeha nampadaniana candidat anankiray na tokony mbola tsy lany ary izy fa natao izay azahoany vato betsaka any amin'ny faritanin'ny Toamasina dia lasa ianao mandeha tokana zavatra any 2 taona ka hatramin'ny 5 taona hatramin'ny maizina sazinao dia miampy disqualification an'ilay candidat amin'ny vato izay azony satria moa izy communal dia dans la localité zany hoe ny vato rehetra azony tao Toamasina zany tokony foana daholo alefako any aminao Andriamatoa Roland Ratsiraka ny lalàna ianao manko nilaza tamin'ireny présidentielle ireny hoe mbola tsy nisy fotoana teto Madagasikara ka tsy nisy alabato fa ozy izy hoe marary tsara izao hitanao tsara izao fa tsy maninona mbola fotoana izao io ny lalàna dia ampiasao hiarovanao ny zonao hiarovanao ny zon'ireo mpifidy anao tsy ianao ihany ange mampalahelo fa le mpifidy anao koa ho anareo izay any amin'ny toeran-kafa sendra zany koa io ny lalàna dia ampiasao eny amin'ny tribunal administratif amin'ny ty indray mitoraka ity no mitsara azy fa tsy ao amin'ny HCC haute cour constitutionnelle na hoe haute cour des camps constitutionnelle miala tsiny tsy haiko hoe izay ve nianatra tamin'ny Andriamatoa Eric Rakotoarisoa nefa reny zavatra ataony tadidiko izy tamin'izany mbola prof de droit teny Ankatso fotsiny isaka misy zavatra dia avy izy zao voalaza constitution zao voalaza ary dia tena nahay daholo ny olona rehetrarehetra fa zao izy tonga ao oh mon Dieu menatra ny mpianatra izany ve mpampianatra anay zany menatra izahay nianatra tamin'iny rangahy iny satria lasa voan'ny Alzheimer izy tsy haintsony hoe ay mo ity constitution ity dia lalàna natao arahina atsakany sy andafany point par point tsy hoe rehefa provisoire dia afaka atao dinganina lalam-pandrenana tsisy an'izany iny moa mbola zavatra hafa mbola resantsika amin'ny andro manaraka fa zao aloha ty élection ty ny resahako hoe io ny lalàna any amin'ny tribunal administratif no mandeha ny fitoriana amin'ny ty indray mitoraka ity ary mieritreritra hafa tena mety mba azo atokisana ireo tribunal administratif anakenina eran'ny Madagasikara anjaranareo mitondra ny fitorianareo eny amin'ireo ary tadidio hoe izay olona nampiasa ny fahefa-mpanjakana fitaovam-panjakana nitokana zava-mpanjakana nandritry ny propagandy dia nanoana candidat anankiray ao anatin'izany fitokanana za fampiasana ny fitaovam-panjakana izany dia tokony ho voasazy 2 taona ka hatramin'ny 5 taona hatrany maizina io ndray dia fitsarana tribunal de première instance no tompon'andraikitra amin'io mikasika ny sincérité du scrutin eo le tena ataontsika hoe osika eo amin'le vato mamoaka résultat ny CENI dia alefa amin'ny TVM 10 daholo ny zavatra rehetrarehetra mandeha 224 anisan'ny mpifidy jerevanao ataonao plus le izy 29 ny total ny vato hita eo dia ozy izy ianao dry 220 zany na tonga ty ho lasa 224 dia hoe io ny voaka eo ohatra fotsiny izany fa be dia be ny hitantsika teo fa zay zany tena teteny hoe
misy zavatra tsy normal ao anatin'ny logiciel enseigne ao. Misy zavatra tsy normal ao. Ary efa nisy audit io logiciel enseigne io, fa mandraky ty ny androany tsy hitako hoe inona le zavatra natao tsy hita hoe inona ny valiny zay audit zay na inona ny fepetra ny raisina mikasika an'izay, fa ny zavatra misy aloha hatreto dia ny CENI de manova ny sincérité ny scrutin, zany hoe manova ny vaton'olona zay narotsany tao anaty urne dia vadika zavatra hafa iny rehefa mivoaka teo. Hozy izy moa filazan'le olona tsy aditiko le fa citation hoe les élections aussi ne se décident pas par les électeurs, par ceux qui vont voter, ceux qui vont aller voter, mais par ceux qui comptent les voix. Zany hoe le mpanisa vato zany manapaka iza ny atao lany eo. Iza mpanisa vato? CENI. Ny CENI tompoko manisa vato. Ary na de mahita renao hoe ianona mandresy de ianona ny resy, de rehefa ataon'ny CENI hoe ianona ny ataony mandresy de ianona ny ataony resy, de rehefa tsy faly andana mitory, fa zay tsy afaka manova hozy izy, mody hoe tsy afaka manova hozy izy, na de fahitan'izao raha fa madika le izy de mody lazainy hoe tsy afaka manova izy de rehefa mandeha mitory ianao de hoe aiza ny PV original sy aiza le PV en CENI. Ny original ihany mety anananao le anao fa le en CENI tsy anananao, de ina ny ataonao eo? Fa na izany na tsy izany ny CENI zay manova an'io isam-bato io, zany hoe manao miporter atteinte, manova an'le sincérité du scrutin io dia tokony ho voasazy. Ary ny olona zay bénéficiaire an'izay zavatra izay de complice, piraitsy-kombakomba, aniza le izy satria à qui profite le crime? Ho an'ny le candidat mpanjakana zay arovan'ny CENI, zay mety manakarama ny CENI. Ina moa ny karaman'ny CENI io alohan'ireny ireny? Kolikoly ny anaran'izany, kolikoly. Dikan'izay misy kolikoly koa zany ao. De ireny voasazy, mahavoasazy, voasazy ny olona izay manao izany ary voasazy ihany koa ny piraitsy-kombakomba, les auteurs, les co-auteurs et les complices. Les complices de le olona izay bénéficie an'io osika io. Izany hoe zay candidat bénéficie an'le osika zay mahazo tombontsoa amin'le fanaovana osika dia complice. Rehefa complice dia niara voasazy amin'le olona mpanao an'le osika. Ka noho izany article 235 dia milaza fa voasazy akoatra ny 2 taona sy ny 5 taona isan-karazany izay tokony havoasazy azy teo dia voasazy 15 taona, tsy mahazo milatsaka ary tsy mahazo miasa amin'ny asa-panjakana ihany koa ireny olona izay manao osika amin'ny fifidianana ireny. Ny mpanao osika sy ny piraitsy-kombakomba amin'ny osika izay nahazo tombontsoa tamin'izany osika izany. Ireo olona ihany koa izay nanova liste électorale, ireo izay nanao porter atteinte amin'le droit de vote, zany hoe nanakana ny fahafahan'ny malagasy hifidy, ireo izay porter atteinte amin'ny sincérité du scrutin, ary ireo izay nanao violation, nandika lalàna mikasika an'le réglementation momba ny campagne électorale izay nandika lalàna tamin'ny fanaovana ny propagande alohan'ny fifidianana dia voasazy 15 taona, tsy mahazo milatsaka intsony ary tsy azo fidiana ny olona izay nanao an'izany sy ny olona izay niraitsy-kombakomba taminy. Ka de fantatsika malagasy izay ny lalàna izay lanitsika, izay lalàna miasa amintsika, loi 2018-08, hitanareo amin'ny internet io raha téléchargenareo
dia anjarantsika rehetrarehetra no mampanatanteraka izany lalàna izany amin'ireo fatin'olona corrompu manao fifidianana ao a Madagasikara. Rehefa ohatra ka tia zareo ataotry ny ilay fifidianana, aza asiana fifidianana mandany vola, aza manadala saim-bahoaka dia hifidy à gauche droite, to dia tendreo ihany ny tiany atao eo dia vita. Dia lazao fa mpanjaka ianareo fa tsy mpitondra. Aza atao hoe président fa ataovy hoe roi. Zay. Dia mbola hiverina eto hanazava ny ambiny koa fa androany aloha izay no tiako tenena eto dia miandry ny valitenin'ireo tompon'andraikitrareo sy miandry ny réaction'ireo candidat eran'ny Madagasikara izay niaran'izany ataontsika hoe injustice izany, izay niaran'izany fraude izany, ary miomana koa ianareo izay complice n'izany fraude izany, fa dia miandry ianareo ny 2 taona sy ny 5 taona hatrany maizina. Saotra antsika rehetra fa dia manaraka indray mandram-pioana daholo tompoko.